Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alarobia 30 novambra 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy voalohan'ny volana desambra 2022 amin'ny 6 ora maraina. Entanina hatrany ny mpampiasa ranomasina mba ho mailo na tsy misy aza ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alin-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo, somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Vohemar, an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 1,5 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, andrahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adinam-panonjana an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 4,8 hatramin'ny 1,4 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona, mety harahi-kotrika indraindray. Ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora izany indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,3 hatramin'ny 2,2 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, Andrahona, mety harahin'orana tandrifin-drahona malefaka indraindray. Ho avy atsimo atsinanana, somary atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora izany indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 1,8 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, andrahona mitsitokotoko, arahina tandrifin-drahona indraindray. Ho avy avaratra andrefana na andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Toliara, fa ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny any an-kafa ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, hahery manakaiky an'i Cap Sainte Marie. Haavon'ny onja manodidina ny 1,7 hatramin'ny 2,3 metatra. Hahatratra 2,6 metatra manakaiky an'i Cap Sainte Marie. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, andrahona mitsitokotoko, miovaova ny fisiokan'ny rivotra any amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Vao avy andrefan'izany manomboka ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny any amin'ny faran'ny fe-potoana. Adim-panonja ranomasina, haavon'ny onja 4,7 hatramin'ny 1,4 metatra. Cap Saint André, hatrany Analalava. Hanorana tandrifindrahona vitsy arahi-kotroka, ho avy andrefana amin'ny ankapobeny, ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tonina adim-panonja ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 4,7 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, hanorana tandrifindrahona vitsy arahi-kotroka, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny manakaiky an'i Cap d'Ambre, ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Fa ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ny any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Ho tonina adin'ny mpanoja ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 4,7 metatra.